Ry havana malala ampifaliana zontsika miona to zao mizao andro talaty zao fotoana azontsika miainy ten'Andriamanitra, fotoana angatantsika amin'Andriamanitra koa ary indrindra fotoana resaka sakafom-panao hoentsika ny titolo andro ity. Ao aminareny ny fahasoavana sy famonjam-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy zanaka indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Talata 7 septambra 2022 ivanjenantsika no hevitra hoe feno finoana ny mpino. Andeha ry havana idera sakalaza me voratin'Andriamanitra sika. Haleloia, biderahan Jehovah fa tsara izy, fa mandrakizay famonjeny. Iza no malaza ny asa lehibe nataon'i Jehovah na mahatonina ny fiderana azy rehetra, samara izay mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva. Amen.
andeha vavaka isika. Ry Andriamanitra tomponay io, Andriamanitra mpamonjy ianao ka misahirana aminay, ko mendrika hoderaina sy ankalazaina ary membonahitra mandrakizay. Tsy misy manakana anao anio izany no ny serinao sy ny asanao, satria Andriamanitra tsy tohinao. Sotranao izay no ny finoana ka hijoronay sy hivelomanay, ary azony matsiaro ny tenanay koa afa-tsirovan-tsaina fa diso izay ko mifona aminao vono fahatsozoanay. Fa namasino midira ty anatinay raha siany sy andray afatra tsara amin'ny finain'izay, fa ilazana fa velon'ny finoana izay dia ny fonanao ilay Jesosy Kristy. Mitenena Tompo fa voninkenanao izay aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity unité ravana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo 500 ka ny 730 ka hatramin'ny 520. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary dia nitondra ny olony voaka izy, sady nampahazo azy volafotsy volamena, ary tsy nisy nangozozona dia iray akory aza tamin'ny fireneny. Fa l'Egipta tamin'ny nahalasanany, fa efa nahazo azy ny fahatahorana ireo. Namelatra rahona ho fialokalofana izy, ary afo ho fanazavana no ny alina. Nangataka izy ireo dia natonga papelika izy, ary mofon-danitra no namokisany azy. Nanokatra ny vatolampy izy dia nigororona ny rano, ka nandrika tamin'ny tany maina ho renirano. Fa natsiaro ny teny masina sy Abrahama mpanompony izy, dia nitondra ny olony voaka tamin'ny fifaliana izy, ary nivoafidiny tamin'ny fiompiany. Ka dia nanome azy ny tany Jetlisy izy, ary nandova mivita ny firenena maro ireny, mba hitandrema ny didiny sy hakatoavany lalàna. Haleloia. Amen. Ray masino manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'i Jesosy Kristy ilay tonga hamonjy ianao no ny finoana nananao. Mofinaina vakina tamintsika teo Salamo 500 dia 730 ka hatramin'ny 520. Dia Salamo milaza ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra no ny asany mahagaga tamin'ny nitondrany Israely nivoaka avy tany Egipta. Fa matsiaro ny teny masina sy Abrahama mpanompony izy, ny 220. Milaza ny fanekena nataony tamin'ny Abrahama izany, isaky ny matsiaro ny fanekena nataony Tompo dia hamonjy izy. Mino ary fa mahafiorina ny fanekena nataony. Izao mijoro sy mino ny fanekena nataony Tompo. Izany ry havana no azoantsika manambary izao ka antony ny ratanty. Ko mino fa vonikisahirana amintsika Andriamanitra. Vonikisahirana amintsika Andriamanitra. Averiny indroetiny hoe mitondra ny olony izy. 730 ny 320. Mpanao ny asa ny Tompo. Izy no mitondra. Isika olony kosa hiara-ny asa entiny. Ny teny malagasy entina no nahazonanarina hoe entana. Ataon'ny Tompo tony entana ny olony rehefa entiny. Izy no mivimbina, mitrotro sy mibaby. Tsy azo tarihana na tantanina ny entana, fa entana ka izy no misahirana mitondra antsika, araka ny Isaia 7:7. Nanao ny fanekena vaovao mafiorina tao amin'ny Jesosy antsika ny Tompo, ka raikitra didy amintsika izy. Minoa fa vonikisahirana amintsika tokoa ny Tompo. Zava-dehibe ry havana nazonao mandray izany. Fa ny afatra faharoa eto izao hoe mijoroa vavolombelon'ny fitiavana. Izany koa, mijoroa vavolombelon'ny fitiavana. Foto-kevitra telo lehibe no amin'ny tantaram-pamonjena ny firenena masina ireto. Tiany vahoaka ny Andriamanitra, nifidy sy niantso azy izy, ary nanao fanekena taminy. Fitiavana sy fifidianana ary fanekena. Toko-telo mamasana andro ireo, ary antony manosika ny Tompo tsy maintsy hamonjy. Miandry valim-pity amintsika izy, ka afaka toavana fitandremana ny didiny no valim-pity tadiavina, mba hitandremana ny didiny sy hankatoavany lalàna. Ny 220. Mijoroa vavolombelon'ny fitiavan'Andriamanitra ry havana. Fa lifitiany Tompo fa amafisin'i Jesosy izany hoy izy, raha tia ahy ianareo dia hitandrina ny didiko. Sainy koa izany ry havana, azonao miaina miaraka amin'ny Jesosy Kristy dia ho azy irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra no mofinaina nomenao anay izay milaza fa ilaina ny mijoro sy mino ny fanekena nataon'ny Tompo, ka manafatra mba hiny fa vonim-pitsahirana ampino Andriamanitra, ary hijoro vavolombelon'ny fitiavany ny mpino. Jesosy
sotranao zay miasa ny menao anay ta io zany ary ampahirizinao zay anao ny asa tsara ijorona vavolombelona fa avy aminao zany lekana tanterana ny didiny menao anay hamelona ny gonany mioasa ny mitady zany ary velominy fikasanay tsara rehetra tompo vavaka aminao zay andro marary mila ny vavakay atsoro ny tananao anindrindrofo sy ny aretina rehetra toany asa fitsabony tompo atanjao reo azo manjo toandro marisoikolona sahirana tsonjovy ny mpigatrana mitahiany amin'ny azakazaka ataonay ka mpahirezanao anay amin'izay ataonay sy ny fikasana tsara rehetra mitahinao ro zanakay fa manomboka mianatra sy ny fianarana ataonay koa ary fitaizana ataonay aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay no angatanay izany miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe ranay eo zay ny-danitra ho masinana eny anaranao ho tonga ny eny fanjakanao atao any eny sitraponao etsy an-tany ho tahaka ny any-danitra mihony an'io izay arina sahaza ao anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha isa finoana riavana malala ny tsodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy ho amin'ny havana rehetra iray finoana ny eny fiadanana sy ny fitiavana mba mifitokiana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo ny fahasoavan'Andriamanitra ny omba izay rehetra tian'i Jesosy Kristy tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy amen. Teo an'Andriamanitra ireny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina amen.